Folo desambra, raha agarama olo miaso. Folo desambra telo be folo ambro arivo, na afatesan raha agarama olo miaso, panao gazety, ni tantana trano fanaovana prints fanaovana gazety. Tamin'ny taona 5 700 arivo no nahaterahany. Izy no filohan'ny jeneralin'ny gazety Madagascar Tribune. Ankoatra ny asa fanaovana gazety, dia sehatra maro no nahafantarana ny raha agarama olo miaso, efa filohan'ny GEPIM, na Groupement des éditeurs de presse d'information et du multimédia de Madagascar izy, ary mpikambana tao amin'ny GEM, Groupement des entreprises malgaches. Raha agarama olo miaso no filohan'ny vomera sosialy teo anivon'ny GEM. Fantatra teo anivon'ny KNAPSA ihany koa satria efa taleha tao sy mpikambana tao amin'ny filankevi-pitantanana. Past President, si officier de district 92-20 tao amin'ny Rotary Club d'Antananarivo Anosy. Nohon'ny asa lehibe hivitany raha agarama olo miaso dia misalotra marim-boninahitra maro ity olo malaza iray ity, isan'ireny ny Commandeur de l'Ordre National sy ny Grand Officier de l'Ordre National. Folo desambra 5 700 sy arivo, nidiran'ny taom-pianarana vaovao teny amin'ny anjery manontolo. Ny rektora Roblo sy ny ministra misahana ny raharaha sosialy Laurent Bodikeky no nanokatra izany.